Dia fandaharana Météo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba tompoko asaina am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Ho maina ny andro ho an'ny rahampitso noho ny fisian'ity front ity na andian-drahona ato atsimon'i Madagasikara ao ary araka ny efa natsidika omaly moa izany dia somary ahitana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho maina ny andro saika manerana ny Nosy afa-tsy ny aty Antsiranana, Sava sy Analanjirofo izay ahitantsika orana. Raha ho an'ny hariva kosa indray moa izany dia hifandimby ny rahona sy masoandro ny aty Sava, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Torak'izany ihany koa ny amin'iny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo iny. Ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo moa dia hibaliaka be ny masoandro. Ny maripana ambany voatombatombana ho an'ny rahampitso ary raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany dia manodidina ny 11 ka hatramin'ny 13 degré Celsius eo eo. Raha ho an'ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 22 degré Celsius eo eo. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia any Mahajanga any no ahitantsika anazy, 33 degré Celsius. Raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 degré Celsius eo eo. Raha hiampita ranomasina ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Andrahona ny andro any Paris fa hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Seychelles. Ho arahi-kotrika izany ny any Bangkok ary hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, Nairobi, Maurice sy Comores. Hibaliaka be kosa ingabe masoandro any Johannesburg sy La Réunion. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Manome fotoana anao ny tenako ho an'ny manaraka indray. Veloma tompoko.